Promotion sain ty 50 000. Vy téléphone nareo mba téléphone raiky maimaimpoana. Téléphone mora be aty aminay reto. Soldena 600 daholo lamaody karazany maro eto aminay. Eo araraotra mora be daholo amin'ny 600. Ialana ny havizanana amin'ny fiantsoantsoana no ampiasain'ireo mpivarotra ny fandraisam-peo isarihana ireo mpiantsena sy mpandalo. Efa nanomboka tamin'ny andron'ny tactile le izy ny tomboka, dia fa iny zay zany mba tsy hoe hevitra kely atao enregistrement phone, dia alefa eo, dia mba tsy mitatatatana ianao zany manjapariva ianao ihany koa zany hiresaka manjapariva zany fa mafimafy kely. Ah, le izy aloha efa misy fifanarahana, misy volume efa iraisana, dia efa samy eo anila moa misy ny manodidina efa feno amin'iny toerana, dia mba samy manao ny azy eo, dia mifandanja fotsiny ny volume, dia manaja ny fiaraha-monina. Tena amina manalina iny vocal iny miverimberina eo manjaparivaka manomboka amin'ny 7 ny tsena. Misy fiantraikany kely any aloha raha olona ohatsy hoe avy eny ampita zao ianao, ohatsy hoe dia pita mety tseritreritra an'izay izy maheno an'le vocal kelinao, mety tafiditra kely any izy hoe ilaiko zany fa mora, ohatsy tsy zay. Miantsoantso zay taloha, antsoina ty kojakoja, ty kojakoja, fa harivany andro anao reraka, tonga any an-trano tsy mahazaka zay tenanao intsony satria reraka mivazavaza, dia farany tonga tao anaty saina, mbola tsy natao tamin'ny radio ary izy io tamin'izany fa le mégaphone tsotra reny, hoe andao enregistrena dia ampidirina an-kary tamin'ny feo fa reraka ianao hiantsoantso. Ny zanako izany no tena manampy anahy amin'ny enregistré an'ilay izy. Manodidina dia mimenomenona daholo tamin'ny voalohany a io mégaphone nareo fa mankarary sofina, fa rehefa taty aoriana dia na ny mpandalo indray ary mianiany anao isan'andro mamerina an'io feonao iny eo. Misy fotoana zao tamin'ny voalohany hoe soldena 200 daholo ny kojakoja izay hitanareo, 200 daholo eo. Zao zany zao efa lasa 600 ilay izy, dia 2000 a, dia natao hoe soldena 600 daholo lamaody karazany maro eto aminay. Eo araraotra mora be daholo amin'ny 600 e.